Ndao indray hanosotra fotaka ô! Make up vaovao indray ty a! Make up vaovao no omena anareo androany a, dia isaky ny manao make up aho dia alao hazava ny resaka fa fotaka no tsy maintsy miainga voaloha. Hitan-dry izao, dia mihosotra daholo ny ambony ambany rehetrarehetra, atao ohatran'izao. Ny antony hoe ametrahana ilay fond de teint dia mba hanakonana ilay tandra amin'ny tarehy. Dia hitan-dry mihosotra tsara izao ny tarehy, dia somary ampiana ihany koa atao amin'ny tenda mba hampety anazy. Fotoana fanamboarana volomaso. Faritana kely ohatran'izao ilay izy an, dia samy manana ny fandrafetana volomaso moa isika mianakavy, fa ny anah aloha izany atao ohatran'izao amin'ny voalohany an, dia avy eo an ampiana an'ilay crayon. Tsara sa ratsy mbola tsy vita io a. Tsy moramora ny manamboatra ilay volomaso ry zareo fa tena efa miezaka be mihitsy zahako. Nareo zao raha mijery an'ito volomasoko ito an dia ela be io vao vita. Tsy ilay tena normal io a, nefa izay aloha vita. Iza indray no te ho lava orona? Alefa ampiana kely ohatran'izao eto amin'ny orona eto dia lasa lava orona ndry rehefa avy eo. Zao ndry atao ohatran'izao. Atao ohatran'izao ilay izy an, dia eto ampovoany eto ihany an, fa tsy atao ary amin'ny manodidina lavitra be any dia afangaro ilay lokona fond de teint ilay fotaka teo aloha. Haingana ary. Dia jerenareo izao izy izao lasa somary matromatroka ilay izy. Hitanareo? Lasa matromatroka ohatran'izao ilay izy. Any e? Mbola tsy vita io fa mbola amboarintsika atao tsaratsara rehefa avy eo. Ny eto ampovoany izao somary atao mazavazava kokoa dia ny amin'ny sisiny anankiroa somary matromatroka. Hitanareo? Ohatr'izao ilay izy. Hotohizantsika indray manaraka. Nefa te ho lavalava tarehy indray ndry, make up ihany dia efa mahavita ndry lasa lavalava tarehy. Izao ny atao, ampiana faritana kely eto an, atao loko matromatroka ilay izy an, dia somary lasa lavalava tarehy ndry. Tsy hosorana be dia be eto misoaka fa somary ampiana ambiny kely. Manao ohatran'ny karazana triangle izany. Alefa diovina amin'izay raha ny tokony ho izy atao borosy an, fa ny anà izany ataoko amin'ny tanana. Sa ataontsika borosy ozy? Hitanareo vita izy izao ny ilany dia ataoko indray ny ilany. Alefa kosehina indray diovina. Dia lasa ohatr'izao ilay izy, lasa somary ohatran'ny ve ny tarehin-dry. Izany hoe mbola tsy vita io aloha. Dia somary ampiana pomety kely eto ambony eto, eto amin'ny ilany eto, tsy voatery hoe loko mena ny ataon-dry a, fa menamena ilay pomety amin'ireny dia efa mety, menamena ilay make up dia efa mety, fa ny anah ko ataoko an'ity loko mena ity dia amin'izay mba mivoaka mangirangirana tsara, tsy hitanareo lasa mangirangirana kely mahafinaritra, alefa. Somary vita izy iny an, jerevinareo tsy lasa mangirana izy teo dia ataontsika indray ny ilany. Ao indray ary. Hitanareo fahitanareo anazy. Tsy hitanareo tonga dia lasa niavaka ny tarehiko nampiana ilay pomade teo lasa ohatran'ny mandimandina fa tsaratsara kely. Izany hoe mbola tsy vita ilay izy. Izao. Tsara. sa ratsy? Alefantsika ataontsika indray ny manja maso. Aiza no tena frappe-ny, aiza no tena fandehany, aiza no tena mety amin'ilay izy, ho alefantsika ilay izy. Inona no tena couleur tsara, ho jerentsika eto ilay izy. Ilay manao manja maso sarotra be ry zareo a, fa ezahana ny mba manao izay hahatsara anazy aloha. Dia mihosotra koa ny ilany e, haingana, haingankaingana, ataovy tsara. Izay mpankafy loranjy dia ohatr'izao no nanaovako anazy, loranjy make up. Mbola ampitsika haingo fa tsy izao fotsiny a. Ampitsika haingo manaraka indray eto a, fotsifotsy, izay tena hoe bobaka be izany, ampitsika fotsifotsy eto fotsiny izany, dia ny amin'ny ilany koa ampitsika fotsifotsy eto ampovoany, mba atao haingo fotsiny e. Tsy atao be dia be fa atao haingony kely fotsiny. Hitanareo izao manakona an'ilay mba atao haingon'ilay make-up tsika izany e. Ny fahitan'ireny karazana maso kely hafahafa iny tsara sa ratsy? Indray aloha vita. Ahoana? Ho ampitsika mangamanga manakana ilay izy eto. Fotsy dia manga. Ity kosa tsaratsara kokoa ilay izy sa hoe aa tsy tianareo ve? Mangamanga indray no ataontsika eto. Tianareo ve ilay izy raha atao amin'ny tanana sa atao amin'ny borosy no tsara? Mba afangaroharo ao ilay izy e. Zao. Tsara sa ratsy? Tsy moramora ny manao zavatra an. Ato indray mangamanga indray ô. Tsara sa ratsy? Dia nampitsika mangamanga indray ilay izy dia ahoana? Tsara sa ratsy ry piso? Ampitsika mascara indray zany an, hanao manja maso indray tsika ry sy zareo a. Sarotsarotra manao an'ilay izy ato fa zany an. Io ary fa mivilana afa-baraka, chut. Ilay ato amin'ny ankavia tsy mety foana ilay izy fa ezahako manao izay mahatsaratsara anazy. Dia ampitsika ato haingonaingony kely hafahafa indray eto. Tena io fa tsy mety. Afa-baraka. Lozanay tao fa lasa miforetaka be ilay izy. Ho an-dry ilay somary bebe tapikandrina dia takonana kely indray izany ny tapikandrina e. Dia hosorana amin'ilay make up ny tapikandrina be an-dry mba ho somary kelikely izany ilay izy. Dia hitan-dry ohatran'izao, ohatr'izao izao ilay izy an, manodidina. Tsy tena hoe atao ngeza be akory ilay izy fa mba ilay eto amin'ny eto amin'ny morony kely eto amin'ny sisitsisiny eto fotsiny e. Dia ohatrohatran'izao e. Za zao mbola hanamboatra haingona make up koa amin'ny manaraka fa ity aloha ny hatreto dia io no vitako. Ilay izy koa manetaka be sady mandreraka be. Tsara sa ratsy? kely fotsiny, tsy dia atao ngeza be, izay fotsiny. Dia serantsika mangamanga. Mangamanga. Oh my god, I can't believe it. Mangamanga sy rose rose dia nanome volomparasy. So yeah! Hanamboatra volo indray aho amin'izao aloha. Tianareo ve ilay make up e? Tiako be rangahy ilay lokon'ilay molotra. Ho anareo izay te hanambatra an'ilay loko dia mangamanga sy rose rose no mitambatra dia lasa volomparasy. Tiako be ilay izy. Hanamboatra volo amin'izay aho aloha. Ohatry ny ahoana ny volo tianareo? Ohatr'izao ve? Tsy ratsy izao a! Vao avy nanasa loha izao dia mibofabofaka be ilay izy ka ohatr'izao mihitsy ange voloko natoraly e! Fa rehefa avy eo, rehefa avy sintomina eo eo dia ho hitanareo tsara fa lasa mifitsaka kely, lasa mampiomehy be.